Salamo faha-126. Salamo fiakarana. Fony Andriamanitra nampody an'i Ziona avy tamin'ny fahababoana, dia tahaka izay nanonofy isika. Fa izay dia feno hehy ny vavantsika sy fihobiana ny lelantsika, dia natao tany amin'ny jentilisa hoe zava-dehibe no nataon'Andriamanitra ho an'ireo. Eny, zava-dehibe no nataon'Andriamanitra ho antsika, ka dia faly isika. Tanteraho, Andriamanitra ô, ny hampodiana anay avy amin'ny fahababoana, tahaka ny fiverenan'ny riaka any amin'ny tany atsimo. Izay mamafy am-pitomaniana dia hijinja am-pifaliana. Mandeha mitomany mitondra ny voa afafiny izy, fa hiverina mitondra ny amboarany amin'ny fihobiana kosa.